Move on, move on, move on. Fandarana rahanao eto amin'ny RTA 102 FM. Iarana amin'ny Njakadala. Sy l'équipe-ny RTA Thomas. Radio RTA, Radio RTA. Izay iresantsika mahakasika ny développement personnel. Andraisana vahiny. Iresadresahana ny mombanao. Mombana. Iza moa ianao, fantatrao ve ianao? Isaky ny alahady amin'ny efatrora tolakandro. Move on, move on, move on, move on. Iny ary dia faly miarabantsika rehetra indray manaraka ny fandarana move on eto amin'ny 102 FM amin'izao tolakandro ny alahady izao miaraba ny Njakadala ihany koa. Faly miaraba ny legaka dia faly miaraba ny piano rehetrarehetra dia manao kompatanana ho an'ny teknisianina ao ambadika ao. Iny ary fandarana move on tsy haiko efa fafiry zay ny vitantsika fa dia mandeha ozy fiteny misy loha hevitra foana voizintsika isaky ny fandarana toy izao ny amin'ny androany ity nandray no entintsika ho an'ny piaino. Ny développement personnel izay mifandraika amin'ny vatana maha-olombelona, vatan'ny olona mihitsy, vatan'ny olombelona satria tamin'ny tsika vao nanao introduction tamin'ny voalohany dia niresaka sika hoe ao anatin'ny move on dia miresaka 5D du développement personnel, zany hoe ny lafidimy ao anatin'ny fampivoarana ny maha-olona. Dia somary manao rappel kely hoe tamin'izay tsika nitanisa hoe ny fampandrosoana ara-batana, ny fampandrosoana ara-tsaina, dia niresaka sika tamin'izay fotoana izay hoe misy karazany anankitelo ny intelligence, misy natao hoe intelligence morale, intelligence émotionnelle ary intelligence cérébrale. Raha atao amin'ny teny malagasy izy dia hoe ny fahendrena, ny fahatsapana ary ny fahaizana. Dia ny amin'ny ara-panahy indray ny développement ara-panahy tsy miresaka religion isika fa miresaka spiritualité. Dia ozy isika tamin'izay fotoana izay hoe ny fanahy no maha-olona ozy izy malagasy, ilay état d'esprit sy état d'âme zany le horesahana ao anatin'ilay izy. Dia ny fahaefatra ny fampivoarana ara-sosialy, satria ny olombelona tsy noforonina sady tsy teraka ho mitokamonina fa tsy maintsy misy an'ilay sosialy misy azy. Io zany tsy maintsy misy fiatraikany amin'ny sosialy misy atsika sy fiarahamonina misy atsika zany développement ataontsika. Dia ny farany ny développement économique, satria tsy misy vola hividanana sakafo hoan'ny vatana rehefa taraiky ny vatana taraiky ny saina. Araka le filaza hoe ao anatin'ny vatana tomady no misy saina matsilo, ao anatin'ny vatana mahia misy kankana matafy. Ok, kakanjila. Tizatsika. Ok, dia iresaka sy fantoka misimisy kokoa amin'ny ara-batantsika androany. Eny ary dia miresaka zay hoe ara-batana zay ny vehivavy sy lehilahy moa zany no anisan'ny tena hoe voaresaka anatin'izay fa tsy misy fanavana hoe ny lehilahy ihany na vehivavy ihany sa ve hoe misy ho an'ny lehilahy manokana izy dia misy ho an'ny vehivavy. Mitambatra izy amin'ity indray mandeha ity kasendra ina tsefatsefana eny fotsiny misy hevitra tadidina, hevitra takatra mikasika ny hoe mitokana kokoa ny an'ny vehivavy dia mety ho resansika ihany fa amin'ny ankapobeny izy amin'ny ankapobeny. Ok ary tao ary apetrao fantaniana. Ok, ny vatana efa henontsika matetika resahana foana hoe ny vatana tempoly, tsy fiangonana fa tempoly dia ao anatin'ilay izy amin'ny maha-temple azy misy zavatra be da be zany mandrafitra azy misy hasina. Dia raha isika malagasy no resahana dia ny hasina no ambony indrindra amin'ny échelle de valeur malagasy. Voafono izy ao anatin'ilay hoe raha maty matesa rahavana, raha maty rahavana matesa ny omby, raha maty ny omby matesa ny hazo. Zany hoe ny aina zany aloha ny ambony indrindra ao anatin'izay échelle zay dia rehefa aveo zay vao ny fihavanana, dia zay vao ny arena. Dia mivadikondana isika rehefa ny arena no lasa ambony. Amin'izao fotoana izao zany tsika efa irahantsika malala fa 10 000 ariary isahan'ny sasany aminona olona, zany efa tsy manisy asina n'ilay aina intsony. Kanefa ny en parallèle amin'izay fomba filaza zay mbola misy indray no hoe aleo maty toy izay menatr'olona, zany hoe ilay hasina zany rehefa tsy misy henatra intsony ilay olona dia very hasina izy ny dikany. Ao anatin'izay hasina izay sarotiny be malagasy amin'ny resaka finoana ohatra, satria ny malagasy tsy minomino foana fa zavatra fondé tsara zany izy zay vao mino hoe ok
inoko zany zavatra zany satria marina amin'reto lafiny reto sy reto sao dia mifanohitra malagasy raha ohatra mora menimeny foana zay ny malagasy tena malagasy fa tsy le malagasy tsy misy fotony amin'izao fotoana izao ay mialatsiny amin'le fomba ilazako azy a isika zao zany zao le tenenina hoe tsy misy fotony a tena manontany tena foana hoe inona ara zao mba ireareantsika maha-malagasy atsika tsy misy mihinam-bary sa mety hoe barea iny rehefa lefy laza efa lefy sady ka izay mahatonga antsika ndresaka koa tsika tamin'iny hoe fa inona mahatonga andreny phénomène ohatrany renireny a satria isika malagasy a dia faly mankalaza ny fahombiazan'ny olona ary ny fahombiazan'ny olona ny tiatsika fa tsy le olona dia raha vao manao iraka le olona dia tonga dia tsy tiatsika intsony io zany le fahombiazana zany kay no blingbling e ty zavatra mamirapiratra ty zavatra manaitaitra dia atreo ihany dia ny fady tamin'ny malagasy ihany koa ny miteniteny foana le dikan'ileo miteniteny foana tsy hoe tsy le tenentsika andavanandro hoe teny ratsy ireny tsy teniteny foana koa fa teny tsisy dikany na hoe na teny tsy mahazatra atsika le izy dia lazaintsika fa teny ratsy fa ny teniteny foana dia hoe misy fiatraikany a ratsy any amin'ny olona miaino azy le izy a le lazaintsika foana indraindray misy olona mieritreritra izy fa masina be kanefa izy miteny olona hoe tsy manjary dia izay tsy manjary izay teniteny foana satria manozona olona fa le tena tiatsika tongavana dia hoe ny amin'ny ara-batana fady tamin'ny malagasy no mihinan-kinam-poana sany hoe mihinana zavatra tsy tokony hohanina inona ohatra sa tsisy ohatra hoe alika malagasy amin'ny malagasy zany zay resaka izay ya ohatra hoe ny kisoa fa maninona ny kisoa satria ny kisoa mavesatra zareo tsara rehefa mihinana kisoa isika dia manandrina rehefa mahery mihinana kisoa tsika mihinana kisoa bezapesaka dia mavesatra be ny andrina dia nefany a ny olombelona anankiray rehefa connecté amin'ny aitrany zany hoe le izy maha izy azy dia amin'ny alalan'ny saina dia rehefa donto ny saina dia tsy mifandray amin'ny sainy intsony ilay olombelona zany hoe misy zavatra somary tsy mifampitohy tsara zany ao fa tsy hoe biby maloto araka le maloto inona no mamaritra anazy ho maloto sy madio dia zay vibration zay dia jereo fa be da be ny toerana fady kisoa aty amorontsika moa zao tsika zao dia be da be ny ranomasina fady kisoa dia jereo tsara fa ny ranomasina fady kisoa fady akanjo menamena fady lamba menamena tsy hoe misy devoly ao fa ny tena marina misy courant matanjaka be ao dia rehefa manao akanjo menamena ianao tadidy tamintsika tambola kely dia ozy izy ny ray aman-dreny hoe rehefa mitselatra ny andro dia alao ny akanjo menamena satria ny menamena misintona courant dia ohatran'izay mihitsy mahatonga le hoe le ranomasina fady menamena satria misintona n'ilay menamena izay misintona courant dia ohatran'izay koa ny kisoa mavesatra ny olona rehefa mihinana kisoa za zany zao zany tsy miteny hoe aza mihinana kisoa andrany zao zay mahafantatra an'izay hoe ny kisoa misy an'izay hoe amin'ny andrina sy ny ohatr'izay zay fa dia ny fahafantarako hoe ny hoan'le olona tsy mihinana fotsiny dia zay hoe mihevitra hoe biby maloto araka le finoana afa tamin'ny voalohany mihitsy mbola tsy niditra teto ny religion rehefa tsy nihinana an'izany ny malagasy fa fantatry le gaga veloha le hoe manahoana le hoe manandriny tsy ka zay mihitsy mantsy satria zatra mbola tsy azo konina le izy hoe ohatrany ahoana dia zay le mbola tsy mila fanazavana misy karazana olona rehefa mihinana kisoa izy dia mavesatra ny lohany be da be amin'ny olona rehefa mahery mihinana kisoa dia zay le tenenina fomba fiteny malagasy hoe manandry ina fa tsy hoe le taviny ve mampaloloha io ka le taviny mihitsy le mavesatra dia nefa indray ozy le namako anankiray zay zao hoe raha fa mihinana hena kisoa ka raha vao tsisy taviny a dia mitovy amin'ny enomby ihany le izy fa leo ary misy taviny ya fa le izy aloha zay fotsiny le ao ambadika le izy a efa mivoatra be ny fiarahamonina mivoatra ny teknôlôjia na ny bonbon ara zao efa misy kisoa ny inona le mogule zao gélatine na kisoa nanaovana anazy ny dentifrice zao abazina gélatine na kisoa ny shampoing zao abazina gélatine na kisoa zany hoe efa zavatra lasa lalaovintsika andavanandro mihitsy ny kisoa na ny olona mitena raha hoe fady kisoa izy mampiasa ihany fa tsy fantany ya eny ary verina kely any amin'le resaka ny maolona mozy teo ya ny développement personnel sy ny tenany olombelona verina any amin'izay tsika satria ohatra ny lasa mibahana loatra any amin'le resaka tsy fihinana ya fa ho resantsika mihitsy ny fihinana ka ao anatin'le izy satria
misy fomba filaza zay hoe ny sakafo hoaninao no mahainao anao. Titeny amin'le gara hoe tsy mitovy mihitsy ny toetran'ny olona mpihinana legioma sy olona mpihinan-kena. Ny olona mpihinan-kena masika kokoa, maherihery fihetsika kokoa. Ya, satria ny fiantraikan'le hena ho an'ilay olona mihitsy no manaitra an'izay fasiana sy aizandrany ireo olona ty fandarana ty fa dia rehefa isaky ny alahady aza miraty an'ity mihitsy fa zany zao dia androany ndraiky koa vao mahay an'izany hoe mihina-kena sy mihina legioma samy hafa ny fihetsiketsika ny olona. Dia amin'izao fotoan'izao manomboka miverina mihitsiny manomboka lamody, manomboka lasa tendance mihitsy ny hoe lasa mitandrina fomba fisakafoanana ny olona régime etsetsetsetra iny manomboka lasa voaresaka foana zany hoe régime végétarien, végétalien, vegan satria rivotra mitsoka zao mihitsy zany izy lasa ohatrany hoe lamody fa ao ambadiky le lamody misy olona tena mitondra an'le izy mihitsy hoe tsy lamody fa tena discipline de vie ho anazy mihitsy le izy. De ny akoatrin'izay appréciana be mihitsy zao amin'ny resaka ara-pahasalamana sy ny resaka développement personnel hoe ampitomboy kokoa ny legioma sy ny voankazo de ahianao kokoa ny hena satria ny hena zany ny tena marina raha ny physiologie ny vatan'ny olombelona tsy natao hinan-kena fa ny mammifère non ny tsy mammifère fa ny biby mpihinana hena tsy maintsy misy an'le vangy eo amin'ny sisiny de tsy misy vazana na vitsy ny vazany. De ny biby mpihinana legioma tsy misy an'le vangy fa be vazana. De nefa ny firafitry ny nifon'ny olombelona tsy misy vangy maranitra fa misy vangy ihany io fa tsy maranitra de be vazana. Na ankoatran'izay ny biby mpihinan-kena tonga de lavalava mahitsy sy fohy ny tsinainy fa ny biby mihinan-kena lava be ny tsinainy. De ny olombelona nefa 12 mètres ny adulte ny olon-dehibe anankiray 12 mètres ny tsinay ao anatin'ny kibony. De ela be zany ny processus ivoahan'ilay sakafo zay vao tafavoakany amin'ny vatany de zay mahatonga antsika mandreza maimbo sy mangety maimbo rehefa mahery mihinan-kena loatra. De zay zavatra zay zany misy fiantraikany ao anatin'ny satria reraka zany le système ao anatin'ny vatantsika rehefa midigérer an'le hena de zay mahatonga an'le izy amin'izao fotoana izao hoe ahenao kokoa ny hena. Ny ankoatran'izay rehefa misy epidemie anatazo dia aza mihinana hena satria raha vao mahery mihinan-kena ny olona raha vao misy epidemie anatazo mandalo ao anatin'le toerana misy anazy de mora voan'ny tazo ny olona mihinan-kena. De za zao natsikaritra nisy fotoana nisy fiarahana de teny mihitsy nizaka hoe tsy mihinan-kena izy izay mihitsy venina tonga an'le izy hoe am'le hoe mamovonna de le esprit hoentina ao anatin'le izy mihitsy hoe le tsy mihinan-kena zay zavatra zay sa hoe misy antony manokana ihany koa nisy nanana ihany. Ok, mbola tsy nisy movonna nefa tsy nihinan-kena ako de io enombo mihitsy zany tenenina eto zany hena rehetrarehetra na akoho na ombo na kisoa tsy mihinana hena végétarien zany. De ny antony natonga nananao an'le izy ny psychologie anarako sy ny développement sy ny leadership anarako de hoe izay mahafehy ny sainy amin'ny sakafo no izay mahafehy ny vavany amin'ny sakafo no mahafehy ny sainy. Fomba fitazahana tena sy discipline de vie tsotrotro fotsiny zany le izy fa tsy hoe inona akory sady tsisy ambadika ana finoana fa tsy hoe tsy tia tsy hoe tsy tia ihany koa fa zay mihitsy de zay anazy manokana zay fa ana manokana zay tsisy idirany amin'ny mouvane tsy hoe rehefa hiditra mouvane akory de tsy mihinan-kena ihany koa fa ho anarery zay. Eny are aiza hoaiza no toy an'le izy zao ny toy an'le izy hofaranantsika kely ny amin'ny resaka sakafo ny sakafon'ny atodohan'ny olombelona oxygène iresaka kely rehefa aveo tsika momba ny respiration profonde fa oxygène voalohany de rehefa aveo rano de rehefa aveo ny calcium de rehefa aveo ny siramamy. De le siramamy resahana eto saccharose zany hoe ao anatin'ny siramamy menamena na ao anatin'ny siramamy gasy no misy azy fa le siramamy efa lasa fotsifotsy be reny efa nysotomin'ny olona ny saccharose tao anatiny zay vao amidina aty amintsika le izy. Noho izany ny ilana siramamy tsy amin'le mahamamy azy fotsiny fa hoe inona le apport hoentin'le izy. Raha ohatra ka efa betabe zao ndraiky izy hiatrika fanadinana ho avy ny bac ho avy ny BEPC de tena appréciana mihitsy ny mpianatra mba hihinana saccharose andana mitady siramamy gasy, le siramamy gasy le marron tsara iny mihitsy iny tedavina satria manampy ny saina iny mba tanjaka kokoa.
de ny calcium aty amitsika aty Tamatavy besaka ny ananambo hoaniny ananambo hoaniny matetika ny ananambo fa ny Antananarivo reny lafo be 5000 ny kapoaka ny Antananarivo nefa ny aty izy tangozana fotsiny taloha izy io tsy de nisy prara fa am'izao fotoana tena lasa be mihitsy lasa satria nankalazaina le izy satria fantatra ihany koa inona daholo ny apport hoentin'ny ananambo tena tsy tadidiko tsara le izy fa nitadidiko fotsiny hoe x7 amin'ny calcium ao anatin'ny atody ny ao anatin'ny ananambo de x12 ngamba ny vitamine A par rapport amin'ny carotte noho zany hoaniny ananambo fa mahasoa atsika reny de efa misy mihitsy moa zany zao amin'ny mpivarotra mivarotra gélule na ananambo efa misy thé ananambo zao misy sipakama membre mouvant na dego nanangana orinasa izy manao savony amin'ny alalan'ny ananambo de aondrana ny ala réunion tsara kosa de de ny inako de ny calcium ozy izy ateo ny ananambo sy ny spiruline zany anisan'ny malaza mihitsy aty Madagasikara hoaniny reny sakafo reny fa aza eritreretina amin'le izy hoe ratsiratsy na ohatran'ny hafahafa ny tsirony de ny ankoatran'izay ny olona tsy ampy magnesium tsy manana initiative zany hoe ny olona anankiray tsy ampy magnesium manambali be ny toana magnesium ao anatin'ny vatany de tsy ampy hery manosika anapa-kevitra tsy afaka anomboka anao zavatra de raha mandinika isika malagasy ohatran'ny miandriandro ohatran'ny matoritory ohatran'ny midorororo zany de mampitehiteny hoe tsy ampy magnesium ve ny malagasy ahoana zany tedavy ndray ny sakafo be magnesium de ilay magnesium no mahatonga ny olona anankiray raha vao misy olona anankiray zay dynamique be izy na misy olona anankiray actif be de tadidio fa mety manatombo ny magnesium ao anatin'ny vatany be loatra de reny olona reny le te hiasa foana te hanao zavatra foana mahita atao foana raha ohatra ka ny zanakareo na mbola kely izy ao an-tranao ka mipelipelika be foana de aza eritreretina hoe ditra le izy fa misy surstock na énergie ao anatin'ny vatany zay tsy maintsy brûler le izy tsy maintsy dorany le izy de ireny zany tena appréciena fotsiny sy canalisena fotsiny izy anatratra tanjona mazava tsara fa aza tonga de bolamena hoe maditra de ny zay ny resaka sakafo ny zany ny sakafo hoantsika mamaritra toetratsika sy mamaritra ny personnalité atsika ary mamaritra ny toe-pahasalamantsika aza miandry rehefa vatana de sakafony saina zay ndresana zay sakafony vatana misy fiatraikany any amin'ny saina ny sakafo mpanandra ny sakafo mpanandra ny sakafo mpana milay indrindra de hoe mandehana mifandray amin'ny olombelona tahaka anao de tiavaka zareo fa tsy hoe andana mianatra soratra masina miala tsiny ako amin'izay fiteny zay satria fomba filazako zay moa ao anaty Facebook hoe tsy ilaina mihitsy ny mahay soratra masina sady mahay toko sy andininy be da be nefa ny mankala olona marina zay aloha fa ndraindray le izy hoa ataovy mipetraka ataovy mifandanja tsara ianaro le izy ianaro le soratra masina de andana iaino de aza manavatena fa olo fiarahamonina isika na isika raha tenenina foana hoe tsy ny anala azy eo amin'izao tontolo zao ozy izy ny grand maître tsy ny anala azy eo amin'izao tontolo zao fa ny mba hiarovana azy tsy ho tratra n'ilay fahalemena sy fahalovana ao anatin'izao tontolo zao zay de ny ara-batana vatana be fotsiny koa de ny filalaovana ranomasina tompoko de tena important be mihitsy no azika io zany araraoty ny zay vao verina amin'le resaka ranomasina taminy zay sika vao verina amin'le ranomasina hoe ina daholo ny tombony ho azo amin'ny ranomasina mouvement manokana aloha zany de anao projet hoe ho asina plaque na ho asina tambohy eny amoron-dranomasina eny izay hosoratatsika hoe inona daholo ny tombony ho azo avy amin'io ranomasina io mba izay mandalo rehetra na ny olona avy eto Tamatavy na ny olona avy any amin'ny toerana hafa izay manao vacances de mba ahita izy hoe aika tena tokony ho conscient izy hoe io ranomasina io de mitondra zavatra ngeza be ho anazy de lay zavatra ngeza be hoentin'ny ranomasina tompoko de ny ranomasina dia manala ny vibration négative ao anatin'ny vatan'ny olombelona rehefa stressé be ianao rehefa mavesatra be tena tsapanao hoe mavesatra be anao de andana milona ranomasina fa be da be mihitsy ny olona marary indrindra fa ny olona avy any andrenivohitra rehefa marary izy de irahan'ny dokotera hoe andana mba makany amorontsiraka de andana milona ranomasina
fa ny zavatra tiako resahana kely fotsiny misy an'le toerana eto Tamatavy zay somary ratsaratsy ny ranomasina efa nasiana plaque de nisy namafa indray le hoe tsy le nisy namafa le tsy de mampalahelo satria raha nao an'izay plaque zay zao nareo de tsara ihany raha ohatra koa hoe amafisina ihany koa iny plaque iny ho averina tsara sy atao am'le tsy mora voafafa le hoe takosian'ny olona hoe tsy le izy moa zany na tamboho ngeza be ohatry ny trano ako napetrakintsika eo rehefa te potihany rehefa tendra le potihany de potikany foana fa ho raisiny mouvant ho adidy foana no hijery azy aloha hoe andao soratatsika le izy ny akoatran'izay ho asitsika tamboho anankiray misy graffiti be anankiray eny amoron-dranomasina eny de mba ohatriny reny mba any amiami reny hoe mba sady fakana sary misaotra sy mankasitraka be da be andreo akizy sy olon-dehibe sy tanora izay efa nakasary be da be tezy amin'ny organeur efa hitana mihodina be anatin'ny Facebook any karazan'ireny zany le projet ataony mouvant hoe mba sady fanaingonan'ny tanàna no mampita hevitra sy hafatra ao anatin'le sary de etona de faly zay no miresaka hoe 12 ny toerana efa nirepéren'ny mouvant ho asiana toerana misy graffiti be ohatriny io de fanajana be ho an'le bebe nandalo le bebe nitondra automobile nandalo teo amin'ny organeur de lasa izy nodina akany an-trano de netiny ny zafikeliny nakeo aminay teo amin'ny sujet organeur teo hoe misy olona mandoko rindrina tsy de ohatrany io mihitsy le hitantsika le tamintsika nandeha tany ivelany ya de milay be mieritreritra an'izany hoe na ny tanora na ny olon-dehibe na ny antitra na ny manan-karena na ny atonotony na ny manitra de nahazo fafiny daholo teo amin'le graffiti nataontsika za zao mbola voandalo ijery an'izay satria tsy teto foana taminandritran'ny fotoana nanaovana an'ireny zavatra ireny teto ihany ala fa tsy afaka nandalo tena aveo ala lasa manotsana le bady ya resaka ranomasina resaka développement personnel sy ny vatana maha-olombelona alohany anarantsika hira aloha isy antona kely de inona no mbola tokony ho resantsika fakanao kely zay momba an'izay ranomasina zay ao tena tsy voatery hoe milomano fa milona fotsiny na de nitongotra fotsiny ary nalona ao anatin'ny ranomasina de efa manala zavatra be da be zay de aza miandro marary irahan'ny dokotera hoe andana milona ranomasina zay vao mandeha de ho tenenina ve le momba n'le ny vehivavy irahana vao maraina makeny amoron-dranomasina sa tsy ho resansika to izy zavatra marina mantsiny zay lina sy mila an'izay zavatra zay de angaviana hiditra ao anatin'ny page Facebook n'le gara de mba savazava ho any misy le page Facebook de jereo any le gara fotsiny de jereo le izy de zavatra mahasoa le izy fa tsy hoe blague aloha tsy resantsika eto satria ny mpihaino radio tsy ho voasikatsika hoe ny tanora ihany na ny lehibe ihany fa mety misy ihany fa le izy fahasalamana ho an'ny vehivavy manodidina ny fananahana de mba jereo ao ok do anaraka hira atsika aloha de miverina eto indray rehefa avy eo ary ok Bate anakarama apiasa snove zesa apiasa karana tumandetka firenena ngale fapanjakana ranuts memanosni opin memanao lalana zezao te ambule anamai stutulo tue gas miala bal zay fa gas miala vule te mandrapa vutulo mai mtat vule tropical tsara nyane amban kulo anaune na wanainenai anaune na wanainenai anaune now au anainenai anaune now au randone no bechumenai pa anenne no rananai anaune now au anainenai yao dereva manakarena demba manakarama apiasa snuze sadi apiasa karana apandrus firenena nefa zay tsy te alala tsy mila taosiny io fafitrandrahana ala avelo zay ambole apiasa tanapolo amizay gasy miaranona voto vomba miala vole tele amfatrin'ny tolo asa veloko bongolo asa tao mafatilolo ale tsy kalakalambulo anaune na wanainenai anaune na wana
fambola mitady arena fa zay noikaramana iasa misinozy raha tsy ampiasaigny karana dia anafitra firenena ihany fa misalasala raha mba nenanao sy nioatsiny tambazanagala varina mikolokolo andry zareo kolokole manoana ratsandrandreo mpanoana rabole rehefa mitarainanona vanana mipala raha maty azalalaina fa velolo tombolo anaonenao anainenay anaonenao anainenay anaonenao au anainenay anaonenao au ranonenao vechimenay fa anenenao ranananay anaonenao au anainenay Yao avelo zay amboly ampiasa tanam-boly amizay gasy miaranona voko vomba miala voly de le afatry ny tolo aza velo bobongolo aza tao mafaty loly tsikalakala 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 mbola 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 tsikalakala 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 mbola now eny are zay ny amin'iny hira iny a fa miverina atao anatin'ilay fandarantsika amin'ilay hoe respiration profonde zay ngamba no tiako velabelarina kely ndray ok ary ozy isika teo hoe ny sakafo ny atodo ihany koa dia ny oxygène rehefa ampy oxygène zany ny atodohan'ny olombelona anankiray a dia miasa kokoa sady mivelatra kokoa dia tena appréciana mihitsiny zany hoe atao zany respiration profonde zany raha ohatra le respiration profonde tena be da be mihitsy ny olona tsy mahay an'izy nefa ny zay raha vao miresaka développement personnel tsika ninona développement personnel na spirituel io na mental io na inona io dia miainga amina respiration foana le izy dia le fanaovana an'izy no ampianariko zao misintona rivotra amin'ny orina dia ny kibo no abontsina fa tsy ny tratra zay natao hoe respiration profonde amizay zany milatsaka le diaphragme le manosika an'le poumon dia jereo tsara ny zazakely rehefa manao respiration fa miaina ny vatany ray manontolo dia ny kibony anazy no mibontsina rehefa misintona rivotra izy dia iny mihitsy mahatonga ny zazakely hoe mbola pura be ny zazakely mbola ambony be vibration ana zazakely dia tonga dia mahatsapa ny zazakely raha vao misy olona ratsy fanahy eo dia tonga dia tsy tiany dia tonga dia mitomany izy ahay resaka vibration zay mbola ho resantsika le izy amin'ny manaraka fa lesona be sady iainantsika isan'andro dia ianarana zay fomba fanaovana respiration zay a misintona rivotra amin'ny orina dia ny kibo no abontsina dia avoaka moramora mivava tena mahavita an'izay rehefa vao mifo maraina manao impolo dia efa milamina be afaka ny stress rehetrarehetra tonga dia stress rehetrarehetra afaka mihitsy dia somary ijery kely ao anaty lesona rehefa aveo a fa tsy misokafaka leso eo ampiresana zay efa tadidiko a ho tany saiko daholo reto daholo a hatramin'ny resaka fidesintoxikena ny vatana vita amin'ny respiration profonde fa mianatra tsika zao hoe ianaro le izy a dia ataovy isak'izay matsiaro na ina mpandehanana eny ianao mandeha dia manaova respiration profonde raha ohatra ka sendra misy zavatra mahatezitra anao na mahasorena anao na mampalailo anao ka manomboka le ohatra ny sepotra iny ianao a na le manomboka mivonto ny fonao dia manaova respiration profonde dia io mihitsy le tenen'ny malagasy hoe mahay miaina tena mahay miaina arabaky teny satria ny olona mahay an'izay fomba fisefona lalina moa zany ny fomba ilazana anazy amin'ny teny malagasy a tsy mora taitaitra tsy mora mikorotana tsy mora voakitaba
dia zay zany aoka mba ho lasa fomba fiaina le izy a. Nisy programmation moa zany nampidirina tamintsika nianatra tany am-pianarana hoe misintona rivotra amin'ny orana dia nitratra no abontsina, dia lasa mieritreritsika hoe ohatran'izay le izy fa le tena izy le tena ara-boajanahary amin'ny olombelona dia ny kibo no mibontsina. Diso zany iny za sy miteny hoe diso fa tsy ampy ya tsy ampy fa le izy ampifafenony amin'ny maha olombelona zany a ny kibo no mibontsina. Dia raha ohatra ka misy olona ty tonga dia tsy papa anankiray omenty tsy mila manantona dokotera, tsy mila mihinana somnifère, fa raha ohatra ka misy olona tsy ampy torimaso na ela be vao mahita torimaso amin'ny alina dia manao respiration profonde ohatran'le niteneniko teo, fa tsy bloquena any amin'ny kibo fa misintona rivotra miadana amin'ny orona dia abontsina ny kibo dia tonga dia avoaka fa tsy tazomina. Le izy atao andavanandro mantsiny a le hoe vao mifoha maraina na hoe rehefa matsiaro eny an-dalana dia bloquena elaela kely ao amin'ny kibo zay vao avoaka. Fa dia ho an'ny olona maka torimaso atao zay a dia mifantoka tsara amin'le respiration dia mahita tory. Zahako no ohatra velona amin'izany. Zahako amin'izao za le gara raha vao miteny hoe atory a dia tsy misy 30 secondes dia tena matory, ary tena matory fa tsy hoe rendremana dia satria efa fomba fiainako zay programme zany hoe atory dia tonga atory a dia ataoko fotsiny le respiration profonde 30 secondes raha ela indrindra. Dia ny namana mouvant mahafantatra an'le izy dia efa imezany zareo fotsiny ndraindray hoe sy efa lasa iny e. Fa zahako tamin'ny mbola zandrikely nanana problème tamina torimaso. Za zany le misy an'le hoe mandrapatonga ny amin'ny 4 maraina tsy mahita tory nefa ny mbola hiditra amin'ny 7 rehefa avy eo any am-pianarana. Dia tena tamin'izany mbola tsy nanao développement personnel akory any efa hitako le sy papa. Fa nanatombo kely fotsiny ana hoe misy angle kely jereko zay ao anatin'ny atidohako ohatra mieritreritra hoe mijery gauche dia vao mijery an'le any amin'ny gauche vao mitodika any amin'ny gauche ny eritreritra dia resy tory. Fa ny zavatra rehetrarehetra mental daholy miainga ao amin'ny atidoha daholy. Matoa zany ianao miteny hoe ok tsy vitako mihitsy tsy zakako mihitsy nataony anina dia satria misy zavatra eritreretinao ao anatin'ny atidohanao. Raha ohatra ianao miteny hoe vitanao ty dia satria ny atidohanao no programmenao havitan'le izy. Noho izany a miankina amintsika daholy zany ny fanapahan-kevitra sy ny toy an'ny fiainantsika rehetrarehetra satria efa nomena fahefana mihitsy antsika tamin'ny alalan'ny atidohantsika any arindrina antsika rehefa manomboka mahazaka resaka mazava tsara dia mety resaka hermétisme antsika hoe inona ny fiantraikan'ny atidohan'ny olombelona ao anatin'ny univers satria nomena fahefana sy izo mihitsy ny olombelona hamorona tahaka ny zanahary satria izy koa no ariana mba ho tonga pahary. Dia tsy hoe miteraka fotsiny koa hoe dia nanamboatra zazakely ihany no mba vita teo amin'ny fiainana nanao trano, fa ny fiainana ray manontolo mihitsy ny projet izay apetraka eo aminao izay tsy maintsy holanjaina ianao amin'ny farany. Ok, izay ny momba ny respiration profonde. Dia fanampiny raha misy olona tsy matoky tena mihitsy, le olona hoe tsy manana confiance en soi sotra zany ireny a dia respiration profonde ihany koa fanafodiny. Tena fanafody be fisefona lalina izy teo. Fisefona lalina misefo zay zany hoe misefo fa tsy hoe miaina. Ny olona misy areti-po aiza ho aiza amin'izany amin'ilay misefosefo be raha vao ohatra ka misy zavatra kely. Le olona misefosefo be satria tsy lalina le fisefona amin'iny fotoana iny fa miantona. Raha mandingisika heno mihitsy hoe miantona ny respiration any dia iny mihitsy le alatsaka. Alao ilatsaka ambanimbany kokoa le izy dia tadidio ty zavatra teneniko ty fa ny olona pitahiry alahelo sy ny olona mora tesitra raha vao manao respiration profonde dia misy manindrona amin'ny fanandrifany fony. Noho izany rehefa manomboka misy manindrona ohatran'izay le izy dia sotomina alefa moramora ihany fahazajanina, alefa moramora ihany fahazajanina. Tamin'maly zay nanao atelier dia misy ban'izay nantaniko hoe firy taona ela nantany aho hoe iza tsy mahay respiration profonde dia be da be nanangatanana dia le bandy kely nantaniko hoe ela firy taona dia 20 taona ozy izy dia ho za hoe 20 taona ela miaina fa mandrakitiny andro aho mbola tsy mahay miaina foana satria lasa mandeha routine fotsiny le izy fa tsy miaina ampisainana isika. Dia atao ampisainana kely fotsiny le izy dia amin'izay fotoana izay sika connecté amin'ny tenantsika mihitsy ary spirituel be izany. Tadidio fa rehefa manomboka matoky tena ny olona anankiray dia mora matoky ny olona manodidina azy ary mora amin'ny olona manodidina azy no matoky azy. Fa ahoana moa zany ny atokisako an'le gara nefa n'le gara tsy matoky ny tena n'le gara ohatra izay teneniko izay. Fa ny olona matoky tena dia mora maharesy lahatra satria izy matoky tena. Dia respiration profonde anisan'ny anankiray. Ankoatran'izay inona no mbola hoe anisan'ny zavatra lehibe tokony ho resantsika anatin'izay hoe développement personnel sy ny vatan'ny olombelona zay? Resantsika ny momba ny fahaizana misotro rano.
satria ozy isika teo hoe rano koa sakafo ny atodoa e 92-95% ny vatan'ny olombelona rano daholo de mila mahay misotro rano. Ny fandrefesana aloha hoe ohatran'izany rano sotroinao ao anatin'ndray andro a de tsy tena marina le hoe mila mandany rano 2 litre sy tapany na 2 litre isan'andro, tsy mitombona iny fa ny ranon'ny olona lanin'ny olona anankiray a de ny lanjany zaraina 3 zany hoe raha ohatra zany 60 kg le lanjan'le olona anankiray de zaraina 3 iny de zaraina divisé par 30 de manome 2 de 2 litres par jour zany ny rano tokony sotrony. Raha ohatra ka 90 kg zany izy a de divisé par 30 de zay zany ny rano tokony hosotrony. Loha zany mba hikajy kely de mba atao mifanaraka ohatr'izay mihitsy zany le izy fa nazazatra fotsiny hoe mila mandany rano ohatran'izao iny. De ny ankoatran'izay a ity ampianariko ity a le fomba fisotroana rano voalohany indrindra rehefa vao mifoha maraina de tonga de misotro rano atombohy tsikelikely izy fa ny milay indrindra de 1 litre latsaka fefany. Fa raha vao zao vao manomboka zao ianao no tonga de misotro rano 1 litre latsaka fefany de mandoa satria tsy mbola tsy zatra le vatany. Fa vao mifoha maraina mihitsiny a vao miarina vao ampandrina de tonga de misotro rano a atomboka amin'ny 2 vera de fadina tompoko a ny mametraka rano eo andoha fandrina ka tsy saromana satria ny loto rehetrarehetra sy ny toksika rehetrarehetra avoaka ny vatan'ny olombelona zany sy tomon'le rano eo daholo. Io zany rano maloto le mipetraka eo andoha fandrina iny raha vao tsy misarona. Raha anaty zinga zany izy de efa anisan'ny maloto de saromana asina sarona ya fa tavoahangy na gobele na zavatra ohatr'izany no asina rano. De le vao mifoha maraina iny ny antony isotroana rano betsaka amin'le vao mifoha maraina iny tonga de manala ny pozina rehetrarehetra ao anatin'ny vatana. Iny zany tonga de lasa pipi. Iny zany le tonga de tenena mihitsy hoe iny le manadio vatana. De tsy rano mafana, tsy hoe mangatsika ny andro de andeha isotro rano mafana. Fa ratsiny zany hoe matimaty fa ny tsara indrindra rano mangatsika de tsy eau glacé ihany koa fa rano tsotra amin'izao. De ho an'ny bandy mpisotro toaka fadina ny rehefa makafoka fadina ny misotro eau glacé. Ny antony a mahatonga ny olona mora lasa mangovotra, lasa simba zany ny ozatra rehefa makafoka ka misotro eau glacé. De ny fomba fisotroana rano andavanandro zany a dia 15 minutes alohan'ny misakafo a no mahazo misotro rano farany de adiny-droa ao aorianan'ny avy misakafo a vao misotro rano betsaka. Raha mila misakafo ianao mila misotro rano ianao am-pisakafoanana de ny tsara indrindra rano mafana, dité na ranona pango ny sotroina fa tsy jus glacé. Ny antony a satria lasa mangatsika le sécrétion ao anatin'ny vavony a de lasa matsantso le tsiranoka avoakan'ny vavony a izay mahatonga ny aretim-bavony a ho vetivety kely de tonga. De rehefa aveo a ny rano a ny fomba fisotroana rano a tsy hoe mangetaheta, aza miandry mangetaheta zay vao misotro rano fa misotro rano tsikelikely a de rano indraimbava isaky ny misotro ihany fa tsy hoe 2 vera indray misotro. De lomana ao am-bava le izy a ifangaro amin'ny rora de amin'izay fotoan'izay a tsy lasa pipi fotsiny le rano, tsy lasa amany fotsiny le rano fa sy tombony vatana ray manontolo. De mila tao zany zay ianarany zay satria ny rano tena aina ho an'ny olombelona, tena grave be raha vao tsy ampy rano. Matoy ianao zay mangetaheta de satria fa lasaka ambany be ny toan'ny rano ao anatin'ny vatanao de aza miandry mangetaheta zay vao misotro rano fa mazotoa misotro rano, mahireza misotro rano. Raha fitinina zany aloha zay hatreto a de ndresantsika ny fisafona lalina, ny fomba fisotroana rano a, ny fisakafoanana, ny ranomasina. Mbola tafiditra anatiny ny resaka 5D, ny 3J, mbola misy zavatra hafa? Ya, mbola iresakitsika rehefa aveo ny amin'ny atao hoe calinothérapie. Zany hoe ny câlin dia fanasitranana de misy karazana hormone anaky 4 ho resako aminareo rehefa aveo a. De ho an'izay mandray note de raisiny note
hoan'izay tsy mandray note moa zany fa ty antany anako rehefa avy eo a dia tsy maninona fa efa nizaraiko tao anatin'ny Facebook daholo zany lesona rehetrarehetra zany dia mety manao recherche kely fotsiny ako a dia alefako MP-any aminareo le texte rehetrarehetra amin'izay rehetrarehetra ny tany isaiko rehetrarehetra teo zay efa vitantsika ao daholy dia ho anahy manokana le gaga ny Facebook tena sehatra anankiray nampivelatra anahy diso zany amina le hoe manimba ny tanora ny Facebook fa io zany miankina amin'le olona mampiasa azy foana fa za zao a manoratra ny boky momba ny développement personnel zay kajiana ho fiaraha-miasa miaraka amin'ny ministère ny éducation nationale le izy a hitako iny fa tiako hitondrana fanazavana bebe kokoa izy iny aloha rehefa avy eo tiako resahana mihitsy izy iny satria ohatrany hoe lasa miditra any anatin'ny fandaram-pianarana ve zany zao iny sa kajiana ho ampidirina ao anatin'ny fandaram-pianarana ny développement personnel zao satria maheno an'izao fandaharana ataontsika zao ny fanjakana dia ozy izy hoe tena ilainy zany ary ho anareo manaraka ny move-on eto amin'ny RTA eto Tamatavy mahazo tombony anareo satria maheno fanazavana mivantana nareo fa tsy soratra na boky novakianareo io zany makasitraka indrindra ho anareo namana izay mandefa MP makasitraka n'ilay madama anankiray sady namany le gara izy a manaraka ampianao yandro idéaly angamba yandro idéaly kokobe ho anao ay dia rehefa manao kompatanana ihany njakadala dia ho an'ny zokibe eo amin'ny Tsior Sergio bijouterie izay ny izy sy ny ekipa ny rehetrarehetra rehefa alahady ohatr'izao a dia tsy miala eo ambody radio efa dia makafy ihany koa sady mety mbola ho asaintsika ato anatin'ny fandarana ihany koa satria tena intéressé be anazy mihitsy ty fandarantsika ty ok maromaro zareo fa c'est tadity aloha zany araraotsika dia kompatanana ho an'ny ray aman-dreniny Rija lay membre mouvement zay manana projet le ry amin'ny 17-18 zay ho resansika rehefa avy eo a zay anasana ny mpiaino rehetrarehetra satria le izy moa zany mouvement tena zay mihitsy hoe ny membre mouvement dia tokony hitondra projet fa tsy miantry projet fotsiny ndao ary le calinothérapie zay no anoizantsika anazy afaka mangataka hira kely amin'le gara velo za aloha nanaovantsika ndao are dia sady mikalain kely anatin'izay tena angataka hira mihitsy ako ny hira angatana 113 featuring Blacko un jour de paix ok ary La paix pouvait embrasser ce monde juste un jour. Une trêve, une pause pour que l'on sache après quand on court. Sait-on encore ce que signifie l'amour? J'ai bien peur que non, Dieu nous le montre tous les jours. La planète tourne à l'envers, ça me fait peur. Voyez-vous les flammes de l'enfer, frères et sœurs, ne lui vendez pas vos âmes. J'aimerais dire que les clés du bonheur se trouvent pas dans les billets de banque. Voir tous ces gens libérés de la peur qui les hante, qui aiment la vie mais celle-ci leur a fait un baiser mortel. Quelques rimes que tu peux comparer aux larmes du soleil. Un jour de paix, tant qu'il y aura des hommes et des femmes qui s'aiment. Ton cœur c'est pas une télécommande, mais on veut tous une femme présente. Même dans la tourmente, chacun regagne son domicile. Comme des tranchées, ta couleur de peau me faire de toi un étranger, tu trouves ça normal? Moi je me sens chez moi n'importe où. Citoyen du monde avec peu de moyens mais libre au moins. Au fond de moi j'ai du mal à comprendre quand je vois ces mots mal vêtus, mal nourris, victimes de maltraitance, vitrie mon cadre de vie, rongé par le trafic, de l'amour au compte-gouttes comme les aides humanitaires pour l'Afrique. Au cœur de l'incendie, il suffit pas de se lever du pompier, traverse les flammes, courageux et brave comme un pompier. Si la paix pouvait embrasser ce monde juste un jour, une trêve, une pause pour que l'on sache après quand on court. Sait-on encore ce que signifie l'amour? J'ai bien peur que non, Dieu nous le montre tous les jours. La planète tourne à l'envers, ça me fait peur. Voyez-vous les flammes de l'enfer, frères et sœurs, ne lui vendez pas vos âmes. Comment rester insensible? La violence déborde, changer l'attitude de l'être humain, est-ce possible? Comment rester insensible? Une vie minable dans un quartier minable, mais pour la paix, tant que c'est possible. En tant que Rastaman, je mène mon combat. Je veux la paix, l'amour, mais pour le diable j'ai des coups de tomba. Je lâcherai pas l'affaire, non je ne baisserai pas les bras. J'y croirai dur comme fer, même quand mon cœur s'arrêtera. Un jour de paix pour nos fils, un jour de paix pour nos filles. Un jour sans que tout parte en vrille.
vie. Un jour sans pleurs, sans haine, sans peur, sans peine. Un jour où tombe Babylone. Je suis un être humain comme tout le monde, je m'arrête aux choses sensibles. Tu sais que même avec le temps, les plus rebelles, ça s'agisse. Je vois de la joie au lieu de la haine dans les yeux des gens. J'ai de la peine quand je regarde les infos et vois ce qui se passe sur d'autres continents. Je vis là où les jours se confondent avec la nuit. Là où aussi on laisse peu de chance aux plus démunis, aux orphelins qui retrouvent l'amour dans un foyer secondaire. Dès leur enfance, bercés par la colère d'un père. Toutes nos valeurs sont écoulées dans les yeux. Une violence urbaine au milieu des nôtres. Rêve d'une terre sans discrimination, sans conflit. Tendre la main à ceux dans la solitude, comme ce petit paralysé sur un lit. Convoite le bonheur, ce second souffle. Y a des gens qui souffrent et qui font pas semblant. Pour tous les pays en guerre, j'agite le drapeau blanc. Baissez les armes, séchez vos larmes. Pour un jour de paix, c'est maintenant. Si la paix pouvait embraser ce monde juste un jour, une trêve, une pause pour que l'on sache après quand on court. Sait-on encore ce que signifie l'amour? J'ai bien peur que non, Dieu nous le montre tous les jours. La planète tourne à l'envers, ça me fait peur. Voyez-vous les flammes de l'enfer, frères et sœurs, ne lui vendez pas vos âmes. Comment rester insensible? La violence déborde, changer l'attitude de l'être humain, est-ce possible? Comment rester insensible? Une vie minable dans un quartier minable, mais pour la paix, tant que c'est possible. Yeah, 113 Blacko, 9495 Culture Music, Ghetto Youth Progress, yeah man. Comment veux-tu que la terre tourne à l'endroit si nos cerveaux marchent à l'envers, man? Reaction, reaction. Eny ary zay ny amin'ny hira iny zay fangatahany Njakadala manokana izy iny un jour de paix zay le hira tena hoatolotra ho an'ny membre mouvement rehetrarehetra eto Tamatavy ny hira iny dia hoatolotra ho an'izay rehetrarehetra maniry fandriampahalemana ho an'ny fiarahamonina misy azy fa tsindrina kely fotsiny hoe farafaratsiny fandriampahalemana ao anatin'ny tsirairay satria le avy ao anatiny no mivoaka. Matoa zany ny fiarahamonina mikorotana dia satria fiarahamonina frustré sy tsy manana paix intérieur zany le misy fanajana be ho an'izay tiany iny rehetrarehetra dia fanajana be ho an'ilay gara. Ny zavatra tiako antanina fotsiny Nzaka alohany an'izantsika lesona manaraka misy fantanina manitikitika ansaiko hoe talohany nanaovantsika émission teto amin'ny radio firy teo ny membre mouvement ary amin'izao fotoana taoriana nanaovantsika ilay fandarana niakatra firy ny isan'ny mpikambana anaty mouvement. Ny membre mouvement talohany nanaovantsika émission teo amin'ny 13 anaky efatra no actif fa amintsika miteny zao tafiakatra 720 membre ny mouvement zao dia ny membre tsy voatery hoe tsy maintsy hoe foana amin'ny activité rehetrarehetra fa misy membre be da be any mouvement zay any ambadika any miray fosa miray saina amintsika sy hoe ok andao partagena ny anivon'ny fiarahamonina izay kely hay dia le membre mouvement mantsiny tsy membre fotsiny ohatran'ny association rehetra fa hoe tsy maintsy misy fiatraikany any amin'ny fiarahamonina misy atsika lay zavatra atao na dia fizarana fotsiny tahaka an'izany ataontsika zany ary. Ka zay misy moka no mahatonga ana miteny hoe tsika efa niresaka an'izay hoe tsy hoe mifidirana mouvement ny zava-dehibe araka nambarany Nzaka fa ny fanatanterahana n'ilay zavatra zaraina eto amin'ny mouvement anatin'ny fandarana dia le isa koa moa zany mba ilaina ihany koa na izany zany hoe mba tafita ihany ve ty émission tsika ty sa hoe miteniteny foana eto tsika amin'ny rahalahy miresaka eto foana nefa tsisy mihaino mafaly anazy zay na dia mahaino an'izay fotsiny ary tafakatrena 10 zay ny membre zay tena hoe nanolo tena hoe zay hiditra anatin'le mouvement satria resy lahatra. Ya dia tonga dia rakarotoko kely hoe raha sendra misy maheno tsika amin'ny rahalahy zao ka mety lina te hiditra mouvement ry zareo dia mandefa impe kely amin'ny herin-Nzaka Randrianirina na any amin'ilay gara dia alefany aminareo condition d'adhésion anaty mouvement satria i mouvement tsy mitovy amin'ny association rehetrarehetra fa i mouvement dia mouvement zay mivelatra eto a Madagasikara sy any ivelany araka le lazatsika tamin'iny hoe firenena 7 any ivelan'ny Madagasikara no misy mouvement amin'izao tsika miteny zao dia ny mouvement tena fomba fisaina sy soatoavina fa tsy hoe migeste fotsiny hoe membre mouvement dia tsy maintsy mitady impact eo anivon'ny fiarahamonina fa ny voalohany indrindra aloha ho anao aloha zay. Le Julien Andrianjatovo zany zao efa tafiditra ino manko nanisany nanontany hoe ahoana ny fidirana anatin'izany
mbola tsy fantatro zay mety ny directeur régional mety mahafantatra azy fa miala tsiny fa za tsy mahatadidy olona ndraindray misy ankizy membre mouvement tonga eo dia ndraindray manontany hoe iza moy ala iza moy anao satria ho anahy manokana be loatra ny olona efa nandalo teo ambany masoko dia ny olona raha olona mbola tsy niresaka tamiko mihoatra ny 10 minitra aloha zany dia tsy ho tadidiko mihitsy andao toizatsika ny fandarana ary inona no zavatra anisan'ny mbola hoe tokony ho resantsika na hoe lesona tsara ho zaraina amin'ny mpiainana koa ya reto zaraiko manaraka reto tena tsy andao tsy ho ferana fotsiny amin'ny resaka kalain le izy le gara fa hoe reto fietsika tsotra andavanandro reto zay mitondra fahasambarana dia ho resantsika le izy somary misy fiatraikany be le izy ao anatina développement personnel sy ny atao hoe intelligence émotionnelle zany hoe ny fahatsapana io intelligence émotionnelle io mety fandarana ray manokana mihitsy no resantsika azy amin'ny manaraka fa ao anatina intelligence émotionnelle no ahafahantsika mahay manapa-kevitra sy mahay misafidy dia matoa isika zany tsy mahay manapa-kevitra sy sarotra manapa-kevitra eo amin'ny fiainana dia satria isika ambany be ny intelligence émotionnelle atsika na le hoe fahatsapana dia fomba filazako foana moa zany no hoe be da be ny manam-pahaizana fa tsy tsapany akory hoe inona ny tokony ataony akoatriny hoe efa tsisy fahendrena raha teo moa dia ho resantsika sady efa ndresantsika tamin'ny fotoana lasa le hoe inona ny mahasamihafa ny atao hoe intelligence morale intelligence émotionnelle ary ny intelligence cérébrale na ny fahaizana dia ireto hormone ho tany saiko reto misy karazany 4 le izy dia ho an'izay mandray note ho an'izay manao enregistrement fa raiso fotsiny aza mieritreritra hoe inona le izy na aiza ny toerana misy an'izany hormone zany fa azavaiko fotsiny le izy sy ny fiatraikany eo anivony eo amin'ny vatantsika olombelona zany voalohany indrindra ny dopamine dia hormone anankiray zay mahatonga atsika ho sambatra izay mampiakatra ny retsika any anatin'ny lohantsika ho lasa taitaitra sy mora sambatra kokoa dia ny fampiakarana ny toana dopamine ao anatin'ny vatana tsy hoe mitsindrona dopamine akory tsy midopy akory fa ny voalohany indrindra dia manao ampy torimaso ny le kara tsy matory amin'ny alina ny torimaso ampy lazaina eto dia tenenina foana hoe mila matory eo amin'ny manodidina ny adiny 8 eo ny olona anankiray raha mbola olona tsotra isika ka tsy mbola manana teknika na mindfulness dia tokony matory adiny 8 fa misy olona zany efa hoe mindfulness ianaratsika manaraka le teknika fomba fifehezana ny atodoa ny torimaso misy étape maromaro dia le étape farany le tena torimaso tena izy fa ndraindray isika matory fa tsy tena matory dia reraka be tsika rapitso maraina satria ohatrany hoe matory tsika fa mbola maheno ihany za zao ohatra zany dia mora reraka za matory fa maheno ny any ivelany rehetrarehetra mitranga any mandraparain'ny andro dia ahoana fa hoe matoro ny any efany ok fa reny le teneniko hoe misy karazana olona fotsiny efa naturel taminy izy mahay an'le mindfulness fa tsy nampianarina sady tsy nianatra fa cas général zany le resantsika zao matory eo amin'ny adiny 8 eo no normal ho an'ny olombelona anankiray dia ny tena torimaso ilaina dia ny torimaso alohan'ny amin'ny 12 alina ny matory adiny 4 alohan'ny ny matory adiny 1 alohan'ny amin'ny 12 alina dia mitovy amin'ny matory adiny 1 aorinan'ny amin'ny 12 alina dia zay mahatonga antsika rehefa tsy ampy torimaso dia reraka be satria ny renouvellement na cellule ao anatin'ny vatan'ny olombelona tompoko dia mandeha le processus manomboka milentika amin'ny masoandro mandra-pahatonga ny amin'ny ray maraina zay mahatonga an'le izy zany hoe ny torimaso milay indrindra dia ny alohany amin'ny 12 alina dia reraka be tsika rehefa tara zay vao matory satria cellule reraka na cellule maty ny betsaka ao anatin'ny vatantsika dia ny cellule ny atodoa no saripady indrindra satria une fois maty le cellule ao anatin'ny atodoa dia tsy misy olo intsony dia mila tandremana zany amin'ny resaka torimaso dia izay mahatonga ny hoe vetivety kely dia simba sy antitra ny tarehan'ny olona raha vao miaro tory lava nampily le Facebook koa moa dia efa maikbe any amin'ny maso ataken'ny maso dia zay teneniko izay zany hoe matory alohan'ny amin'ny 12 no mety indrindra dia tsy maninona tsy religion ty resako ty tsy religion ty resako ty fa maka ohatra fotsiny tsika hoe fa maninona i Jesosy no matory aloha be dia fo maraina be dia jereo fa le rony mbola ao anaty sambo dia Jesosy efa matory satria mila matory aloha mihitsy
de aloha zany a matory aloha misy karazana olona hoe ny fahazarany zahako aloha mifo maraina tsy zay aloha matory maraina tsy zay matory aloha fa zay zavatra zay a efa ao anatin'ny olombelona de tsy mba nizarain'i Jesosy tamin'ilay mpianany akory zany mety ohatra nataony fotsiny izy fa tsy niteny izy sady tsy fantatritsika mihitsy nge zay zavatra nitranga tamin'za tsy aritra fotsiny ya okay a de ny ankoatran'izay a rehefa matory tompoko a de vonoy ny télé sy ny radio satria ndraindray isika mieritreritra hoe matory fa ny atodohantsika mbola miasa foana ihany de mbola mienregistre an'lay radio mandeha eo a sy le télé mandeha eo foana ka misy nefa zao efa manana fahazarana an'izay hoe tsy mahita tory raha tsy mihano hira ka zay le hoe aza miala mahazatra lasa fahazarana le izy tsy voatery tsara nge ny fahazarany fa misy ny fahazaran-dratsy zany de afaka hovaina le izy a lefa nameko tamin'ny voalohany iny sy papa hoe respiration profonde mety andaminana toromaso a de ny fitiavana ihany koa matetika ny olona tsy ampy fitiavana tsy ampy toromaso de rehefa aveo a mampiakatra dopamine ihany koa ny meme foana sy ny manao falifaly de ty sy papa anankiray ty zany hoe atao fety a ny fahombiazana kely rehetrarehetra vitanao aza miandry vita le trano zay vao tokanana vao manao fety fa isaka misy fahombiazana kely eo amin'ny fiainanao de atao fety le izy de mifanohatra amin'ny fisainana malagasy io satria ny malagasy misy hoe manditsy avatavonina hoe aza mbola misioka aloha tsy zavavoky ny ala fa le izy zany mampiakatra n'izay retsika ao anatin'ny vatantsika zay le dopamine mba atonga antsika ho sambatra kokoa anatratra tanjona manaraka indray zay zany tena ao ambadika le izy a de zay moa no fomba filaza foana ao anatin'ny mouvement sy ny développement personnel hoe mila mametraka zanatanjona de isaka misy zanatanjona vita zany de atao zay ifaliny de nakoatran'izay a manaova sport a de ny sport milay indrindra ny fanatanjahantena milay indrindra de ny fanatanjahantena izao enao tanora zao de mahavita an'le izy a na rehefa mbola 70 taona ianao de mbola mahavita an'le izy ihany zany hoe tena tsy sport mafy be zany io ohatra hoe manao jogging 20 minutes ianao isa-maraina fa na mbola rehefa 70 taona ianao de mbola vitanao zany de zay ny sport milay indrindra fa jereo a mifona am'ty zavatra teneniko ty tsy hoe manakihana akory zany fa miteniny zavatra misy jereo fa ny olona manao sport be a tafahoatra loatra vetivety de antitra tafahoatra loatra ozy izy a ary matetika tsy ela velona satria lany bonheur be zany le énergie ao anatiny zay tokony mbola hoentiny miaina ao de zay anankitelo zay zany zao a mampiakatra ny dopamine de rehefa aveo a ny endorphine ndray a de ny fomba fampiakarana azy a de hoe mivanity foana miaraka amin'ny namanao zany hoe memeza zay fimehezany zay a misy fomba filaza zay hoe nitsikitsiky marombotra olo tsy faly rehefa falifaly ianao na mivanitika foana de misy olona sorena aminao hoe tsy matotra mihitsy ianao satria ireny olo ireny a de misy frustration ao anatiny fa ny olona meme a araka le filaza hoe rehefa meme fotsiny olona de be da be ny ozatra amin'ny tarehany no mihetsika daholo a de tanora lalandava ny olona meme a de zay mihitsy le izy hoe sady mampiakatra n'lay retsika endorphine ao anatin'ny vatana zany le meme ka dia manomboka androany tompoko a dia mivanity a de nefa tsy ny olona rehetrarehetra no ahafahanao meme sy mivanitika noho zany manomboka androany ianao misafidy namana ary asa goavana indrindra eo amin'ny fiainana andavanandro mihitsy ny hoe mahaiza mividy namana anisan'ny tanjona anankiray anatin'ny fandarana morony mada vao maraina ny hoe anome fa vitrivitriana ny mpiaino amin'ny alalan'iny fandarana iny de misy fotoana zay eto mivanitika sy ohatra zany vanitinitika fotsiny parti ohatra zay a misy ny sorena amin'ireny fotoana reny hoe tsy matotra mihitsy nareo anaty fandaranao na ohatra zany fa le fandarana nefa amin'ny ankapobeny zany de tena hoe zay mihitsy hoe fanomezana bonne humeur vao maraina ianao de meme tonga de meme fotsiny ho an'le tonga de matakatra an'le izy a de meme miaraka aminay ao anatin'le fandarana hoe aty an-trano aty zay de mivanitika foana mihitsy miaraka aminareo fa ho an'le olona zay hoe araka le nambaranjaka zay hoe frustrena ohatra zany a de ohatra nefa zatra lasa manakina foana eo amin'ny fiainana de vao mahenao nay memena ohatra zany de hoe nareo de tsy matotra mihitsy fa za koa mitena anareo fa reny olona tsy matotra sy reny olona lazainareo adala reny sambatra be foany reny isanandro na zavatra tsy misy dikanara mahasambatra an'ireny de samy misambatra fahasambarany raha ohatra hoe mahasambatra anao moa zany le tsy meme sy le milongolongo sy le manakihana foana tsy maninona fa safidy amin'ny fiainana safidy amin'ny fiainana de ny faharoa mampiakatra ny endorphine de ny fahaizanao
anao manana fialamboly fa rito manomboka androany zany hoe inona ny fialambolinao mandehandeha ve fialamboly zany mety isy teny hoe Facebook Facebook misy olona manao Facebook ho fialamboly fa misy le izy efa lasa aretina mihitsy lasa addiction zay ho resantsika manaraka le izy lasa drogue le izy resantsika manaraka hoe inona ny mahatonga ny olona anankiray lasa drogué amina zavatra anankiray tsy voatery ho Facebook fa mety ho zavatra be da be de tonga de atsipoko kely le izy hoe raha vao miasa ny kinesthétique nany hoe touché amin'ny vatan'ny olombelona anankiray sy ny maso sy ny sofina raha vao indray miasa reo de tonga de programme hifanaraka amin'iny le olona de zay mahatonga antsika lasa raikitra amin'le Facebook satria masontsika mahita ndraindray tsika mihaino zavatra ao anaty Facebook de ny tanantsika mikitika an'le izy foana de mahita mihitsy ny ako tanora tena nafantan'zao reo tsisy data io Facebook-nio fa mbola sokafany ihany io application io satria efa lasa reti-tsaina mihitsy le izy fa mahaiza mifidy fialamboly de le hoe miala voly zany rehefa reraka rehefa voly ny vatana zay vao miala voly fa mibeda be amintsika sady tsy voly akory tsy reraka akory tsy nanao ininina akory nefa miala voly de zany efa zavatra mifanohatra amin'ny tokony ho izy zany fa misy fantanina kely ty hoe mety misy ve misy manafangarony hoe fialamboly sy ny ina moa le anankiray tiako anontaniana ohatra zao hoe fialamboly manao baolina ohatra zany fa rehefa tena atao ndray ve le baolina ve de mbola fialamboly ve ny anaran'izay fialamboly izy raha ohatra hoe andao ilalao fotsiny fa ny sasany mantsiny zao asany mihitsy miala voly asa mihitsy manao baolina zany hoe efa tsy miala voly tsony izy fa efa tena asa le izy ary misy tena hoe mamono tena mihitsy amin'ny fanaovana baolina izay amin'izay fotoana izay le izy tsy hoe tsy nasambatra tsony satria anao sady valaka be nosoena be anao tonga any an-trano hoe za io de reraka avy nanao baolina tsy misy irarahina ihany za mihitsy hoe reraka avy nanao baolina ianao fa ny tianay zany zao rehefa mba avy niala voly ianao de mba sambatra ihany ny fahaizana mametra an'izay hoe rovina ny mahasambatra le izy no milay indrindra zany hoe fialamboly zany amin'ny ankapobeny raha ohatra ka tena mifahazahoko anazy de zavatra tsy atao ela loatra sy tsy mavalaka fa zavatra nazahoana fa afinaretana ary tsy hoe ela be zay indrindra ohatra hoe anao baolina de 15 fotsiny ohatra de vita na ohatra zany zay indrindra mazava na manaraka satria efatra izy teo efatra le izy mbola le voalohany mbola anatin'le voalohany tsika le fahotsika hormone fahotsika zao de nakoatran'ny fialamboly dia miaino hira de mila mitandrina amin'ny hira ianona satria ny hira tompoko de misy vibration ny fomba napokofoko an'le izy foana sy resahako an'le izy mba hanao analyse de hoe tsy mitovy mihitsy ny toetran'ny olona miaino rock sy olona miaino tsapiky satria mamolavola toetra mahaenao anao ny mozika ianonao ary tena personnalité mihitsy ny volavolain'le izy satria lay fiatraika an'le mozika ianona zany mahatonga ny olona anankiray ampifo na ampatory zavatra ao anatiny de zay zavatra zay mila hay tsara no mandanjalanja azy de ny mandindy fahatany ihany koa mety tena tratra ny tenanay amin'izay fahoana tia mandindy fahatany de reny zany le ny fihetsiky ny vatany iny mampiakatra an'le endorphine mandindy fahatany de mihirahira fahatany aza mieritreritra hoe tsy maintsy mahay mihira be zay vao hira fa mirahirany amin'ny dosy mirahira eny ampandehanana eny tsy maninona mihitsy na de phrase anankiray sy anankiroa fotsiny ary nainao amin'le hira fa mirahira fotsiny ihany na mivalana io tsisy hirarahinao an'izany fa ianao sy ny fahasambaranao zany zao no important zao fa tsy heniny olona loha hevitra tanaty mornina voatsela ihany koa tamin'ity volana aogositra ty ihany koa zay hoe mihira na mivalana na mandeha ho azy na tsy hay fa hoany de mahatsara ny tontolon'andro foana koa raha ohatra hoe mihira zay indrindra mihitsiny fa mitandrema fotsiny rehefa mandeha anaty karaoke sao de misy mamono eny koa zay maresaka tsy izy mihitsy anday fa za aloha zany amin'ny lafiny ndray tsy mahafinaritra ana le olona le manakihana olona any anaty karaoke angely eo atao fa tsy kabare zany mahazo mihira daholo ny olona rehetrarehetra ary any misy mampiseho indray any misy mampiseho fahaizana mihira mihitsy indray tsy manina na mampiseho ny fahaizana na tsy mampiseho ny fahaizana mety foana fa mila mihirahira fotsiny de ty blaky kely ny kofbay ony rehefa manao dosy anakiroa ihany zavatra ataony na mihirahira na manao masturbation ka mitandremaka zalahy ina nihirahira nataony laisany tamin'ny maraina
okay a de ny hormone fahatelo a atao hoe sérotonine. Ny sérotonine indray a de ireto indray mampiakatra azy manaova gratitude. Zany gratitude izany a tena resahana foana le izy tatoato rehefa manao Facebook nareo de misy olona manoratra hoe gratitude midikany gratitude tompoko amin'ny teny malagasy a dia fankasitrahana. Zany hoe mahaiza mankasitraka manomboka androany, feno fankasitrahana ianao sy ny fonao sy ny fisainanao. De ny zavatra milay indrindra rehefa vao mifo maraina de manao respiration profonde de mankasitraka ny fiainana sy mankasitraka n'ilay pahary, de mankasitraka ny olona manodidina anao satria mbola eo ianao ary mbola eo zareo. De zay zavatra zay fahaizana mankasitraka zay a mampiakatra ny toana sérotonine ao anatin'ny vatan'ny olombelona. De anisan'ny langage milay be moa zany izay fampiasa ao anatin'ny mouvement zay tsy hoe manao misaotro zany amin'ny ankapobeny fa mankasitraka satria mianatra an'izay mahay mankasitraka izay. Ary mahaiza mankasitraka manomboka zao na amin'ny zavatra tsy mety ary. Mankasitrahany de ny olona nanao zavatra tsy nilay teo amin'ny fiainanao reny satria reny natonga anao lasa mafy be ohatry zao. Mankasitrahany zay rehetrarehetra mety nanenjika anao satria rehefa nenjehany ianao de lasa niazakazaka mafy kokoa. De mahaiza mankasitraka. E fomba filazako foana ny hoe ny vavaka amilay indrindra de ny manao respiration profonde de fiainona fankasitrahana ny fo satria iny zany mbola mampatsiahy anao hoe nisy pahary ianao de nisy namme fofinaina teo amin'ny vavaorinao a raha ny anatin'ny Genesis no vakiana de misy an'le hoe ary tena sy ny fofinaina mahavelona teo amin'ny oriny. De iny mihitsy le izy mbola io amin'ny orinao io le izy mandrakity ny androany fa efa mba niconsidérenao ve hoe mbola io le izy fa io mihitsy ange le izy ary maty anao raha tsy eo le izy. De feno fankasitrahana de ataovy miaina ampisainana zany manomboka zao. De rehefa aveo a ndana makafafy ny natura. Ta voalohany sika efa nidresaka momba ny ranomasina teo, akao fafy be ny natura, akao fafy be mandeha pieds nus, aza miandry rehefa marary na rehefa tapaka lalan-drà zay vao andehanao pieds nus. Fa izao mihitsy misy fomba filaza amin'izao vanim-potoana misy antsika zao, misy an'le hoe la terre mère, hoe iony reny da avy amin'io tany io tsika ary rehefa aveo tsika miverina ho tany rehefa maty. De le blague le karaha zay hoe ny sipabe nono lasa vovotry nono satria ny de andana mankafafy ny natura, ny hazo, ny zavamaniry. Ary tena za mahafantatra olona vehivavy maromaro a tena hoe ny voninkazo tena namany de resahany voninkazo rehefa mikarakara voninkazo eo izy. De jereo a fa anisan'ny fomba fanalan'ny taolo harerahana ny miankina amin'ny hazo. Zany hoe rehefa miankina amin'ny hazo ny olona anankiray de miala zay mavesatra amin'ny vatany. Fa tsy hoe niankinankina hazo fotsiny zany. Tsy miankinankina hazo fotsiny dikan'ireny fa tena efa takatra ry zalahy. Ary tena za tena mandrakity ny androany tena manontany tena foana zary le gara hoe ahoana ny natakara amin'ny malagasy an'izany zavatra rehetrarehetra zany. Ahoana ny natakara amin'ny malagasy hoe violet ange ny lokon'ny parasy io rehefa jerena amin'ny microscope. Tamin'izany zalahy tsy nanana microscope nefany a lazainy fa volomparasy ny violet. Fa efa vao aingana kely atra vao nafantatra zany hoe violet ny lokon'ny parasy rehefa jerena amin'ny microscope. Zany ve? Sérieux? De ahoana naiza amin'ny malagasy an'izany zavatra rehetrarehetra zany? Ny antony a satria zareo connecté tamin-janahary. Mafy be zareo tamina resaka spiritualité. Fa zay foana le izy hoe samy hafa ho an'ny spiritualité sy ny religion. Ao, de ny mampiakatra ny sérotonine ihany koa dia tadidio ny zavatra milay ny ainanao tamin'ny lasa. Tadidio ny zavatra milay ny ainanao tamin'ny lasa. Rehefa tadidinao le ianao le tamin'ny mbola kely ianao le nilalao de le nanao zavatra nampome iny de iny zany le mampitsika anaty. Mitsika ianao hoe wao zao ny zavatra nataoko na hoe aika za efa navita zavatra ohatr' zao. De rehefa aveo ianao a lasa te ho sambatra, matsiaro an'le fahasambaranao tamin'iny ianao de te amerina an'le izy indray de lasa manao zavatra milay foana ianao. De ny farany a ny ocytocine, ireto zavatra anankitelo reto a no atao raha tianao ampiakatra ny toana ocytocine ao anatin'ny vatana. Voalohany indrindra manaova méditation. Ny méditation tompoko a tsy hoe devoly. Fa ny antsika malagasy ny zavatra rehefa tsy takatra de lazaina fa méditation ny dikan'ny yoga de paix intérieure. Fa tsy hoe mivavaka amin'ny devoly natao hoe manao yoga fa ny fandriampahalemana anaty ny dikan'ny yoga. De ny méditation misy teknika na méditation maromaro fa raha ohatra ka mila ianareo de afaka alefako aminareo any anaty Facebook na koa ho resatsika amin'ny fotoana manaraka.
na andana manantona centre satria misy centre na méditation eto Tamatavy midika méditation amin'ny teny malagasy de hoe fieream-panahy zany hoe miverina mitodika amin'ny tenanao ny fanahinao fandinihan-tena ary ny vavaka asandratsika de fangatahana amin'ny univers fa ny méditation no fienoana sy fandraisana ny valiny de ny problème atsika hatramin'izay nangataka foana isika fa tsy mba niaino mihitsy hoe ohatran'izao ny fomba andraisana an'le izy de fotoana zao fanaovana méditation tompoka misy karazany maromaro de misy hoe méditer ty sujet ty ohatra hoe misy olona mamoaka citation de ozy izy hoe à méditer zany hoe diniolal fa misy koa le méditation anankiray hoe mijanona tsy manao nininina manao vide esprit de amin'izay fotoan'izay a manao mise à l'heure sa mise à jour ny vatanao ianao satria isika zany isan'andro san'andro iny le mandeha foana de manenjika fotoana mifiry indray mirava misy fotoana mifiry rotoroto be fa amin'ny fanaovana méditation de lasa mampifanandrify ny horloge biologique anao sy ny fiainanao amin'ny andavanandro ianao io horloge biologique io le tenentsika hoe efa miodina fotsiny ao anatin'ny vatantsika io famantaranandro biologique io a bandy mafy be tanatin'ny méditation izay connecté tamin'ny tenany no naheno an'izy hoe wow misy cycle-na ohatran'izao miodina ao anatin'ny vatan'ny olombelona ao anatin'ny cellule rehetrarehetra de lasa nanamboatra famantaranandro le rony io zany tsy devoly zany de zay koa no matsara ny makeny amin'ny ranomasina ny olona anankiray rehefa milona ranomasina indrindra fa mitratra ny onjana ranomasina de lasa miaina an'le moment présent zany hoe miaina an'le ankehitrininy izy hoe tena misy ranomasina mikasika zany de manao mise à jour an'ilay horloge biologique ao anatin'ny vatany mahatonga antsika marary mahatonga antsika stressé foana de satria tsy manana fotoana andiniantsika ho an'ny tenantsika isika ary teneniko foana le izy ndraindray ao anatina fandaharana hoe misy olona zao vao maheno an'izany resakitsika amitsamy zany de ozy izy hoe aresa be zany fa nandritry ny herinandro izy efa nihaino mozika foana fa maninona izy tsy vonina niaino resaka izy ao anatin'ny adiny ray na adiny ray sasany satria tsy te hiasa saina satria mieritreritra foana hoe mandeha ho azy ny fiainana de zay foana mahatonga anako mitena an'le gara hoe ty fandaharan'ity ange le gara tsy natao an'ny olona rehetrarehetra na de ataontsika ho an'ny olona rehetrarehetra ary izy a tsy ny olona rehetrarehetra ny lina am'le izy fa ny olona lina amin'ny fampivoarana ny tenany sy olona tia manatratra tanjona no tian'ity sy tia fantatra ny tenany hoe izy moa izy zay indrindra le izy de ataoviny méditation a de ny faharoa de manaova câlin io am'izay zany miditra le câlin mampiakatra ny ocytocine ny fanaovana câlin rehefa mifanimiana amin'ny olona isika de ny amygdale ao anatin'ny olombelona mandefa sécrétion mandefa ohatrany hoe mandefa code phare izy zany hoe ok misy zavatra amilay zany de jereo a fa ny olona anankiray a rehefa ohatra hoe misy zavatra mavesatra be iainany a mety misy problème be na misy zavatra mampalahelo be ka omenao câlin izy de maivamaivana de ny olona le mafo be le hitanareo le tsy hita mihitsy reny zay anaovana anazy tonga de omeko anareo ray aman-dreny sy papa rehefa ohatra hoe tena efa manomboka mafo be ny zanakareo de ataovy câlin de amin'ny voalohany mety sotiny le izy satria matsiaro tena tsy en sécurité mihitsy izy a fa fino mafy be fa mitomany iny ny farany ary tena nisan'ny thérapie ny fanaovana câlin de ny farany a manaova asa soa le asa soa resahana eto zany tsy voatery hoe mampiasa vola be na hoe manana vola be vao afaka manao asa soa fa na de fiarabanao ana olona anankiray mampalahelo eny an-dalana ary na de ianao mitingitingina mipetraka mba miresaka am'le olona mpangataka ary mety tsy manam-bola ianao fa mety miteny amin'ny fotsiny ianao hoe savavy ianao tena courage de zany asa soa zany ny fiarabana olona tsy fantatra eny an-dalana iny le blague sika reny zany asa soa reny satria nin'olo iny nge mety tsy nisy narahaba mihitsy izy hatramin'izay narainy andro rehefa ianao ny narahaba anazy voalohany asa soa zany rehefa mba manana kely ianao de mahaiza mizaka asa soa zany amin'ny fotoana fanadiovana tanàna asa soa zany manaova aza miasa saina be hoe hiatoko politika izy io sa inona fa manaova asa soa fotsiny tsotro zao de zay ok tsy haiko hoe asitsika hira ve sa hoe tonga de hidirantsika ny programme ny Mouvon atao ato sy ireo misadra tiako anontanina ihany koa mahakasika an'ilay tranonareo ary analakininina izay tena hoe anareo ve le izy hoe Mouvon mihitsy no nanokatra an'io trano espace jeune moa zay le izy de tiako fantatra bebe kokoa momba an'izay sy izay hoe mbola ketrika ny Mouvon ato ato ndao sitsika pause kely fa ndao ary naina ny piano ndao ary
Belatsiane karatsarnamako yalotan zany toetra ratsy zany ny fitiavan-tenane karatsarnamako yalotan zany toetra ratsy zany ny fialonana karatsarnamako yalotan zany toetra ratsy zany firaisakina sy fihavanana ihany no ajao tsy adalan taoloranteny an'zany zay mitambatra vato zay misaraka fasika tsy adalan taoloranteny an'zany zay mitambatra vato zay misaraka fasika tsy adalan taoloranteny an'zany zay mitambatra vato zay misaraka fasika nandinika antaoloranteny an'zany trano atsimy sy avaratra ka zay tsy maleky alofana endro ny taoloranteny an'zany fanambanimbany ane karatsarnamako yalotan zany toetra ratsy zany ny kifosafosane karatsarnamako yalotan zany toetra ratsy zany mangalabadin'olo ane karatsarnamako yalotan zany toetra ratsy zany jalövetrika jiaby mifanatsy eto antitanty zay mitambatra vato zay misaraka fasika tsy adalan taoloranteny an'zany zay mitambatra vato zay misaraka fasika tsy adalan taoloranteny an'zany zay mitambatra vato zay misaraka fasika nandinika antaoloranteny an'zany trano atsimy sy avaratra ka zay tsy maleky alofana endro ny taoloranteny an'zany ny fanavakavaka ane karatsy avako yalotan zany toetra ratsy zany ny fialonana ane karatsy avako yalotan zany toetra ratsy zany ny mosavy ane karatsy avako yalotan zany toetra ratsy zany jalövetrika jiaby mifankaty eto antitanty zay mitambatra vato zay misaraka fasika tsy adalan taoloranteny an'zany zay mitambatra vato zay misaraka fasika tsy adalan taoloranteny an'zany zay mitambatra vato zay misaraka fasika nandinika antaoloranteny an'zany trano atsimy sy avaratra ka zay tsy maleky alofana endro ny taoloranteny an'zany ekary moa lavalava ny lesona androany any zavatra ny fampizarana tato anatin'ny fandarana fa hidirantsika amin'izay ny tontolon'ny mouvon tamaga zay hoe misy ny activité zay natao a misy ny mbola ho atao a ary le fantaniko le tany amin'ny voalohany teo a zay ho apetrako amin'izay hoe misy le hoe maison espace jeune etsy analakininina inona marina izy io a anareo ve le izy sa hoe napetraka aminareo sa inona
Ya ny espace jeune efa teo foana tsy haiko na firy taona lasa tany tsy fantatro loatra le historique fa ny zavatra nisy fotsiny a trano tsy tsara karakara no teo zay efa manomboka maloto daholo ny avelany sy ny anatiny sy na de misy olona mampiasa ihany ara le izy a ny espace jeune natao fandraisana ny tanora rehetrarehetra kanefa ny aty ariny zay vao gaga hoe be da be amin'ny olona eto Tamatavy tsy mahafantatra kory ny fisian'izany espace zany eto Tamatavy na ianao piasa ny radio mpanao gazety ara tsy mahafantatra hoe misy le izy de fiaraha-miasa ny direction régionale ny jeunesse et sport aty Tamatavy zany a mahita hoe tsara ny mifanohana sy manohana ny projet Mouvon de nomendry zareo atsika ho tantanana lay toerana be da be ny activité ho ataotsika ao anatin'le izy a de io salle anankiray zay vao vita aménagement io zany zao a de fenotsika graffiti sy sary be da be ny rindrina ao anatiny io a fa mbola mandeha miadana ny fanatsarana ny toerana amizao de toerana azo anaovana biara ho an'ny tanora tianao biara de azo anaovana ping-pong de azo anaovana échec de mbola maromaro ny jeu ampidiritsika ao fa ny tranga zany zao manomboka rapitso alatsinainy a de misy andreo namatsika misipa philippienne zay a tsy mahay miteny gasy izy fa miteny anglisy ihany a fa izy ampianatra hip hop ho an'izay rehetrarehetra lina eto Tamatavy a de asaina ho tonga rapitso amin'ny sivy any amin'ny espace jeune eo analakininina le izy hitanareo ny maison de retraite de misy an'iny lalana mitsofoka lalana ratsy iny de alohan'ny atongavana ny pont any analakininina eto amin'ny côté gauche misy terrain de basket de io zany le toerana zay aménagentsika amin'izao fotoana zao a de tantanantsika araky ny izay mahasolo tanora de ny akoatran'izay a manana partenaire isika izay manome atsika boky tapaka conteneur de ho lasa bibliothèque zany ny efitra ray ao anatin'io centre io a de Mouvon moa zany zay misehatra be ao anatin'ny resaka développement personnel de itoerana io zany ho lasa fanaovana team building sy fanaovana bizutage rehefa kelikely eo any Mouvon. Ary raha ohatra hoe misy olona te hampiasa an'ilay toerana ahoana ny condition sy hoe inona ny zavatra tokony azo atao ao anatin'le izy raha ho an'ny olona hafa raha olona hafa le izy a tena mifanantona aloha hoe inona le zavatra ho atao a fa le toerana le salle malalaka io tsy mahazaka mihoatra ny olona 300 raha ohatra ka mipetraka de zay ihany zany no zakan'io a ankoatran'izay tsy maintsy zavatra mifandraiky amin'ny tanora sy ny fampandrosoana ny tanora ihany no atao ao de ny ankoatran'izay ny activité any Mouvon misy an'ilay formation momba ny robotique et intelligence artificielle zay atao ato amin'ny CRGS rapitso amin'ny valo no miditra ny vague miditra amin'ny maraina izy io a de fianarana momba ny programmation ho ana zavatra robotique rehetrarehetra le robot tsy aza mieritreritra an'le ohatran'le hoe robot olona na robot machine ngeza be ao anaty film ihany fa na ny caméra de surveillance ara zany zao efa tafiditra ao anatin'ny robot na ny aspirateur automatique ara zany zao efa tafiditra ao anaty robot de nizay lina momba an'izay intelligence artificielle zay a mbola misy place anaky telo sisa de mandefa MP amina koa de misy vague maraina sy vague hariva ny vague maraina efa feno fa ny hariva sisa no misy an'lay place anaky telo a de formation telo andro izy io a gratuite de le formation le fampianarana momba ny hip hop sy ny zumba ihany koa gratuit koa le izy tsy mandoa vola na de droit d'inscription ara tsy mandoa satria tsy nataonay ho fitadiavam-bola le izy fa natao fanasoavana ny mpiaramonina de anisan'ny tsindriky foana le izy hoe aza mieritreritra hoe rehefa bojo le zavatra de zavatra tsy misy dikany fa na iry le fandihizana arany a olona pro re olona mpandihy reo na ity formation momba ny Arduino ty a ny ambassadeur ny TME Pologne no izay aty à Madagascar no ame an'le formation
dia ny université maromaro ao Antananarivo nefa mpiara-miasa amin'zareo ny aty Tamatavy zany zao vao izao apetrakintsika zao ao anatin'ny projet Move On. Io zany Move On tsy mijanona fotsiny amin'ny resaka développement personnel sy resa be aty anaty radio fa tena misy fiatraikany any anivon'ny fiarahamonina sy hoe inona ny sehatra azosika rehetrarehetra kitihana dia izay le izy. Misy an'ilay hetsika ihany koa ataony Move On Tamaga miaraka amin'ny Ritsa tonga dia aloha tonga dia ho lazaina an'izay mihitsy satria anisan'ny nafahaparany mihitsy izy ity hoe misy an'ilay atelier ana leadership sy développement personnel ho an'ny tanora izay te hanana no avy ny mamiratra, tanora te hivoatra, tanora te handroso amin'ny sabotsy 17 aogositra sy 24 amin'ny 2-5 izay misy fandraisana anjara 5,000 ariary. Dia ny alahady 12 aogositra sy 24 amin'ny ora mitovy zany dia 10,000 ariary ny fandraisana anjara ao amin'ny bâtiment ny église Notre-Dame de Lourdes. Ao ambony amin'ny pareo zany amin'le trano vaovao zay vao vita io dia ao ambony eo misy toerana malalaka ao nanaovana anazy raha ohatra ka anao inscription nareo dia miantso ny 33 12 325 90 na Rijara Wilson amin'ny FB na miresaka ihany koa amin'ny coach Erinjaka Randrianirina. Ya izay indrindra le izy zay le efa manomboka maheno zany zao ianareo io projet io dia projet Anrija ao zany hoe ny membre Move On dia asaina mihitsy izy anao organisation asaina mihitsy izy amorona projet io zany zao ny Anrija ho fanombohana io tarifa io zany zao tsy mahafantatra an'le tarifa akory satria projet Anrija le izy na dia zary no anao an'le intervention dia zay mihitsy le izy hoe tena tompona andraikitra izy dia ny vola azo amin'io dia Iriza no mitantana azy misy ampahany fotsiny mankany amin'ny tapom-bola ny Move On. Zay zavatra zay zany le ampianarina ny tanora malagasy hoe ry tanora malagasy azo atao ny miketrika projet, azo atao ny mamorona orinasa. Dia fanajana be ho an'ny Iriza, fanajana be ho an'ny iza no nanao tamin'ny herinandro fa maromaro zany efa nanao dia zareo no manapaka hoe iza no client ho ciblé koa, iza no olona ho atsoko tonga dia ohatrinona ny vidy anaovako an'le izy. Dia ao misy conférence VIP, le izy VIP tsy lazaina sady tsisy pub zany fa VIP dia tafiakatra hatrany amin'ny 60,000 ariary ny billet anankiray izay formation tsy hoe formation moa zany fa atelier le izy na conférence atelier mihitsy ty adiny telo. Dia izay zavatra fanararoatra le izy mora be io prix tenen'ny Iriza io fa mbola mora noho io le tao amin'ny région tamin'ny tapabolana le 2,000 ariary ya fa ho an'Zelina dia tonga avy développement personnel be le sabotsy momba ny analyse transactionnelle sy ny hoe inona ny système de pensée na hoe inona ny rafitsaina ambolena rehefa manatratra tanjona zay zany no atao amin'io dia le alahady leadership hoe ahoana ny charisme, ahoana ny famoazana ny charisme ao anatin'ny olombelona anankiray ahoana ny fitondrantenany zany olona hitarika olona izany ary tadidio fa ny leadership tompoko dia ny olona taritiny voalohany indrindra dia ny tenany zany no hainy no mitarika anazy zay izy vao afaka mitarika olona manodidina azy. Afatrafatra sy teny zay tokony hoe amaranantsika nyty fandarana ty androany ty ary njakadala satria katroka ny ora raha ohatra ka zay no jerena. Ny afatra dia misambary misambora fahasambarana isan'andro, misy fahasambarana be da be aza miandry ny olona hitondra fahasambarana ho anao fa ianao no afaka mamorona ny fahasambarana ho anao dia forony isan'andro ny fahasambaranao zay ihany. Dia nakoatran'izay tadidio hoe ianao no tompona andraikitra amin'ny fahombiazanao sy ny tsy fahombiazanao zay ny androany. Eny ary tapitra ny fandarantsika ho an'ny androany isaorana betsaka ianao tany atokantrano anaraka ny fandarana hatramin'ny farany mankasitrika ny teknisianina misaotra ny jakadala dia ny membre Move On rehetrarehetra zay tsy ho adiny foana sy nareo zay anisan'ny miteny foana hoe revenay be le fandarana tianay be le fandarana dia ialana itsiny eto mpamaranana ny fandarana ihany koa raha ohatra ka nisy fisaviritahana kely ny fandarana atao ao satria ny adidy mo samy misy any ihany koa dia nisy taona sangojongotsy kely ny fandarana fa efa miverina amin'ny laona izy manomboka zao. Dia misaotra ny legara, misaotra ny teknisianina dia manantitra ny fisaorana sy fankasitrahana ho an'ny RTA Tamatavy satria isika mahalala fa nisy fiatraikany
tany amin'ny fiarahamonina sahady ny nanaovantsika an'ity fandarana ity dia tena irapo eratsaina tompoko no anaterana ny fankasitrahana be da be ho anareo mpiara-miasa rehetrarehetra sy ho an'ny orinasa RTA eto Tamatavy dia fankasitrahana ho anareo mpiaino a ny somary nampalahelo kely fotsiny dia elaela zay tsy adala loatra tato anaty fandarana averitsika zay adalana anaty fandarana zay manomboka zao ka fa efa adalana daholo ihany reny nataontsika reny ok veloma re marakiso indrindra tompoko mandram-piona fanajana ho an'ny legara daoary Radio RTA. Move on, move on, move on. Fandarana rahanao eto amin'ny RTA 102 FM. Iarana amin'ny Njakadala. Sy ny ekipan'ny RTA Thomas. Radio RTA, Radio RTA. Izay iresantsika mahakasika ny développement personnel. Andraisana vahiny. Iresadresahana ny mombanao. Mombana. Iza moa ianao, fantatrao ve ianao? Isaky ny alahady amin'ny 4 tolakandro. Move on, move on, move on, move on.